They, oh, they sermon. Dia mitory teny. I don't know what they do, but that's what the Buddhists. Dia tsy fantatra intsony ny zavatra izay ataony fa dia miaraka izy ary dia miombona eo. Just to go in circles and then just about 3, 4 minutes. And Ary aorianan'izay dia eo amin'ny minitra 3 na 4 eo no mivavaka farany eo izy. That's they pray. That's not prayer meeting. Dia zay no lazainy hoe fotoam-bavaka, kanefa tsy fotoam-bavaka mihitsy zany. That's not prayer meeting. Tsy fotoam-bavaka mihitsy zany. And that's what they do also in revival. Ary zany koa no lazainy hoe fifohazam-panahy hoe. In revival. That's why the revivals don't get much. Ary zany de lazainy hoe fifohazam-panahy, kanefa zany no mahatonga le fifohazam-panahy tsy de mahombo loatra. Because it's mostly preaching and singing. Satria be dehibe ny toriteny sy ny hira zay atao. Most of the revivals held today, even in Pentecostal or in holiness churches, Ny ankamaroan'ny fifohazam-panahy lehibe zay mahomby, na de eo amin'ny fiangonana pentekotista sy ny fiangonana mitory ny fahamasinana azy, is preaching and singing, oh, and a little precious or little, very little praying. Dia rehefa atao ny toriteny sy ny hira dia misy mba famporisihina kely fotsiny ny amin'ny vavaka zay atao. And that's why they're not getting much. Ary zany ny antony tsy de ahombiazana be loatra. I mean, honest, let's be honest. Ary tena fahatsorana mihitsy no ilazako izany, aoka ho tsotra mihitsy sika e. Let's be honest, camp meeting. Aoka ho tsotra mihitsy isika fa ny amin'ny hoe fivoriana. Very nice. Oh, they have good fellowship. Tena mahafinaritra mihitsy misy ny fivoriana, misy ny tena fiarahana eo. But if you calculate how much they prayed, Kanefa raha ohatra ka dinihana mba hafiriana moa izy no mivavaka, I'm telling you, I don't think they prayed in one day half an hour to get. Kanefa raha mandinika aho ny iarahan'izy ireo mivavaka anatin'ny ray andro farafahabetsany zany dia eo amin'ny atsasak'ora fotsiny eo ihany. I don't think so. I doubt it. Ary angamba tsy zany koa aza fa mbola misalasala zaho. And sometimes their altar service is was just a manifestation or enjoy. And some of them open holler a little bit and things like that. But there's no praying through. Ary na dia eo amin'le alitara zay androsoana ivavahana aza dia tahaka ny fisehoana fotsiny ihany izany, dia miaraka mifaly eo izy ary dia mampiseho fiarahana mivavaka kely io ihany. There's no praying through. There's no very little unless really that preaching was towards that kind of goal. Tsy misy vavaka maharitra fa vavaka kely fotsiny ihany ary tsy vonona izy, ary na dia nitoriteny aza dia tsy ho amin'izany no zava-kendreny. That's why there is not. So it takes that what these prophets have done. Inona moa zavatra zay nataon'ireny mpaminany ireny? It takes only that and no other one. Zany no zavatra zay nataony fa tsy zavatra hafa mihitsy akory. So if you know this and you're convinced of it and you know there is no alternative, Raha fantatrao zany ary resy lahatra ny amin'izany zavatra zany ianao, dia fantatrao fa tsy misy mihitsy fomba hafa intsony. That's what you need to get after. Zany no zavatra tokony ilainao mba hahazoanao ny kintana. And not let it loose, not Ary aza avela hisy ho raraka izany. Let it slip away from you. Aza avela hisy hiala aminao zany. And ladies that even and men that have occupation, Ary na lehilahy na vehivavy zay manan-javatra iandraiketana, you can breathe a prayer while you're washing dishes. "Wash my heart, Lord. Wash the sins of thy people." Afaka mivelona amin'ny fiainam-bavaka ianao na dia manasa vilia azy hoe: "Diovy ny foko, Tompo, sasao ny fisainan'ny fireneko." Of the church and Lord, prepare us. You Ny fiangonako, Tompo. Ary aoka homaninao izahay. Can do something, sweep the devil from our home. Afaka manao zavatra ianao hoe roahy ny devoly hiala ao amin'ny tokantranonay. Get him out. Roahy izy. Do something, say something, keep communication. Manaova zavatra mihitsy ianao, mitenena zavatra mihitsy ianao, aoka hitohy a ny fifandraisana. Put the line on, the telephone line on. Miresaha amin'Andriamanitra ianao ary aoka hitelefonina azy. You got to do that. If Tsy maintsy manao zany ianao. Don't, he will overcome you, he'll get, Raha tsy manao zany ianao dia ho resiny. Get you to sleep, he will kill you one day. Ary dia ho taominy hatory ianao ary indray androany dia ho vonoiny. And die out spiritually. Ary dia ho faty ara-panahy. There's no other. Tsy misy fomba hafa ankoatra zany. I don't believe God's given in this church enough. I only asked seven, and I think there is seven. Ary dia mino aho fa angamba isy olona zay omen'Andriamanitra atao am-piangonana ato ka na dia fito fotsiny aza farafahakeliny ary mino aho fa misy zany eto zao. Or more of them. Mihoatr'izay azy. Minimum. Farafahakeliny zany. If we did it, Raha manao zany if isika we did it raha manao za raha nanao zany zahay in 1947, tamin'ny taona 1947, if we did it, raha nanao zany zay, why can't we do it here? He's the same God. Nahoana moa sika tsy manao hanao zany eto izao? Zany Andriamanitra iray zany ihany. Same God. Andriamanitra iray ihany zany. Praise the Lord. Deraina ny Tompo. And I believe you, there should be some, I don't know, I don't want to say, but I'll say what God says, say, okay? Ah, mino aho fa misy sasantsasany eto kanefa tsy fantatro aloha fa ho hitako eo zay tian'Andriamanitra ho lazaina. All right? There should be some weekends too. Tokony hisy koa fivoriana amin'ny faran'ny herinandro. Every other weekend, Isaky ny tapa-bolana ny tokony hisy zany. Getting together and have really prayer time. Ny tokony hisy fiarahana ary de hisy fiarahana mivavaka tsara koa amin'izay. Good prayer time. Tena fotoam-bavaka tsara. In the evening here, some Saturdays. Ah, isaky ny ariva eto amin'ny isaky ny asabotsy. Together. Miaraka izany. There's no other way. It's going to take prayer and building momentum in the prayer life. Ah, tsy misy fomba hafa mihitsy fa tsy maintsy misy mihitsy zany vavaka atao izany ary dia amin'izay miakatra ambonimbony koa eo amin'ny fiainana ara-panahy. Until you get into the spirit, Mandra-pahatonga anao ho ara-panahy. Until it changes you completely, Mandra-pahatonga anao tena miova tanteraka. And you real God abides in you, and you abide in Him. Ary Andriamanitra marina no mitoetra ao anatinao ary ianao mitoetra ao aminy. And then you ask what you will, and it shall be done unto you. Ary dia angataka zay rehetra irinao ianao ary dia ho tanteraka aminao zany. No other way. Tsy misy fomba hafa. No other way, brother. He is brother. Tsy misy fomba hafa ry rahalahy. He is brother, 80 years old. He's been in Pentecost a long time ago. There's no other way. Ity rahalahy ity zao dia eo amin'ny 80 taona ary efa pentekotista izy nandritry ny fotoana maharitra nefa tsy misy fomba hafa mihitsy. No other way. That's how it came down. Tsy misy fomba hafa mihitsy fa izany ny fomba nandehanany. And that's how it went on. Ary zany no mbola izorany. And the early church, they had no other way but meeting every day. Ary ny fiangonana voalohany dia tsy nanana fomba hafa mihitsy afa-tsy ny mivavaka isan'andro isan'andro. They met every day and prayed every day. Mivory isan'andro izy ary mivavaka isan'andro. You say, "I'm too busy." Gamba mitenena hoe zany tena sahirana mihitsy e. Well, there's a lot of things that you think you need to do which really are not too essential. Yes, brother. Misy anie zavatra be dia be izay heverinao hoe tena ilaina atao kanefa tsy dia tena zava-dehibe loatra ry rahalahy e! Okay, praise God, there's no other way, brother. Deraina ny Tompo, tsy misy anie fomba hafa mihitsy ry rahalahy e! The, the, this age is the prayerless age. Izao vanim-potoana izao dia misy ny tsy fahampiam-bavaka be dia be. The most prayerless church is in our time. Ny tena tsy fahampiam-bavaka ao amin'ny fiangonana izao androntsika izao. The most prayerless church in generation is this time. Ny tena tsy fahampiam-bavaka eo amin'ny fiangonana amin'izao taranaka ny ray aman izao dia amin'izao fotoana izao ihany koa. They don't pray, they have no time for God. Tsy mivavaka mihitsy ny olona ary tsy manam-potoana ho an'Andriamanitra. Busy here and there. Sahirana etsy sy eroa. Too much, too much entertainment. Be loatra ny fialam-boly. Too much engagement, too much. Be loatra ny zavatra mitazona ny olona sy mahatana ny olona. To do. Be loatra ny zavatra atao. To improve social life. Mba hanatsaratsarana ny fiainana. To improve social life, they put themselves in debt that they are. Mba hanatsarana ny fiainana dia tena midi-trosa mihitsy ny olona. That's why they have to have some of them two, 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 one job and one part-time job. Ary izany no mahatonga ny olona sasany manao asa tselika etsy ary manao asa maharitra eroa. It's not God's plan. Tsy dia drafitr'Andriamanitra loatra izany. And then they have no time to pray. Ary noho izany dia tsy manana fotoana hivavahana mihitsy izy ireny. You see, and you know, you need to thank God. In this country, you have 2 days off. Ianao zao a dia tokony hisaotra an'Andriamanitra mihitsy eto amin'ity firenena ity satria misy andro roa tsy asana eto aminao. Overseas, they don't give them 2 days off. It's only one day. Fa any ampitan-dranomasina any amin'ny toeran-kafa dia tsy manana zany andro roa tsy asana zany fa andro ray ihany. One day a week. And they still make it. More prayer, more prayer. Ary na dia indray ihany fotsiny aza ny tsy asany dia tena mivavaka hatrany izy ary dia mitohy vavaka ihany hatrany. More prayer. You got 2 days here. Ianao dia manana androandro tsy asana eto. And there, here you work 8 hours. There you have to work 11, 10 and 11. Ianao eto a dia miasa adiny 8 fotsiny fa any amin'ny toeran-kafa dia miasa adiny 10, adiny 11. I used to go home at 11 o'clock, but I'd go on my knees and study the Bible till 11 o'clock at night. Izaho koa dia miasa hatramin'ny 11 ora kanefa dia mandeha mandohalika mivavaka aho ary mandrapa tokony amin'ny 11 olona ora alina. Ah, this is my concern. This is the desire of my heart. Zany ny zavatra zay mahaliana ary zany ny faniriana ao anatin'ny foko. To build myself, Mba hanamboatra ny fiainako. to prepare myself, and I pray and cry, "God, use me." Ary dia manomana ny fiainako aho ary mivavaka sy mitomany anatrehan'ny Tompo hoe: "Tompo, ampiasao aho." Use me, Lord. Ampiasao aho, Tompo. Here am I. Iny inty aho, Tompo. You did a lot for me. You died for me. Efa nanao zavatra betsaka ho ahy ianao, efa maty ho ahy ianao. And I want also to give my life Ary tiako koa ny mba manolotra ny fiainako as a living sacrifice, living sacrifice, living sacrifice. Mba ho fanatitra velona, ho fanatitra velona ary tena fanatitra velona. Not a dead sacrifice, a living one. Fa tsy ho fanatitra maty akory fa ho fanatitra velona. Praise God. Deraina ny Tompo. Folks, there's no other way. Tsy misy fomba hafa ry havana. Be not deceived. Aza mety voafitaka ianao. There's no other way. Tsy misy fomba hafa mihitsy. And God is not going to change. Ary Andriamanitra koa tsy hiova. What He does in other places, what He did in the Bible, He will do for you. Fa izay nataony tany amin'ny toeran-kafa, izay nataony tao anatin'ny Baiboly ihany koa dia mba tiano atao aminao. But if you do the same like others did, Kanefa raha manao tahaka izay nataon'ny hafa ihany koa ianao. There's no other way. Tsy misy fomba hafa mihitsy. And it pays off, I don't Ary izany dia ahitan-tsoa ahitan-tsoa mandrakariva. care how busy you are, it will pay you off. Tsy dia mampaninona loatra ny fahasahirananao fa dia izao mahahita tombontsoa mandrakariva izany. I would rather be with less things. Aleoko tsy dia manan-javatra loatra. And have more of God. Kanefa dia manana an'Andriamanitra be dia be. Than less of God and more of things. Noho ny hoe tsy manana an'Andriamanitra kanefa manana ny zavatra hafa. Amen. Amen. Less of things and more of God. Tsy manana na inona na inona fa manana an'Andriamanitra be dia be. I'd rather have that. Aleoko izany. I'd rather have more of God. Aleoko manana an'Andriamanitra be dia be. Than fancy clothes. Noho ny manana fitafiana soa. I'd rather more God. Ny manana an'Andriamanitra be dia be. Than fancy home. Noho ny manana trano tsara tarehy. I'd rather have more of God than anything in this world. Aleoko manana Andriamanitra be dia be noho ny manan-javatra rehetra eto amin'izao tontolo izao. Praise God. Let's hunger and thirst after God. Aoka isika haniry sy hanana hetaheta an'Andriamanitra. You ready? Vonona ve ianao? Now remember, you made a covenant. Izao ary tsarovy fa efa nanao fanekena ianao. You can't go back. Tsy azonao atao intsony ny miverina. Jephthah said, I've opened my mouth unto the Lord and I cannot go back. Hoy i Jeftà hoe, Efa niloa-bava aho ka tsy azoko afody intsony izany. I've opened my mouth unto the Lord and determined to be a man of prayer. Efa nisoka-bava teo anatrehan'ny Tompo aho ary vonona ny ho lehilahim-bavaka sy olom-bavaka. Determined to be a man fully committed to do the will of God. Efa vonona aho izao tapa-kevitra ny hafana fo amin'ny fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra. And that's the will of God. Ary izany no sitrapon'Andriamanitra. God bless you. Tompo anie hitahanao. I think we need to pray more. Araka ny fiheverako dia tokony hivavaka misimisy kokoa isika izao. Amen. Amen. Can we pray a little bit more before we go? Mba azonao atao ve izao ny mivavaka misimisy kokoa mialohan'ny hisarahantsika eto? Amen. Toritenin'ny Rahavavy Daoud, Fahano ny ondriko. Lord, we thank you for what you are doing. Tompo ô, misaotra Anao izahay noho ny amin'izay ataonao. We thank you for life from above. Misaotra Anao izahay noho ny amin'ny fiainana avy any ambony. We thank you, Lord, from life from above. Misaotra Anao izahay noho ny amin'ny fiainana izay avy any ambony. Your life, Lord, that you're imparting in us, Lord. Dia ny fiainana izay zarainao aminay. We want to walk with you, we want to talk with you. Tianay ny hiara-mandeha aminao ary tianay ny hiresaka aminao. We want to obey you, Lord. Tianay, tianay ny hankatò Anao, Tompo ô. Help us to be doers of your word in Jesus name. Ampio izahay, Tompo ô, mba hankatò ny Teninao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. John the 21st chapter. Ao amin'ny Jaona toko faha-21. It was after Jesus had risen from the dead. Izany dia filazana ny taorian'ny nitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty. And he had appeared to the disciples twice. Taorian'izay dia niseho indroa tamin'ny mpianatra izy. But then they were discouraged. Fa rehefa kivy izy ireo. Um, verse 3 Simon Peter saith unto them, I go a fishing. Andininy fahatelo. Hoy Simona Petera taminy, Andeha hanarato aho. They hadn't been fishing since they'd left and their nets and gone with Jesus. Tsy nanarato izy ireo hatramin'ny nandaozan'ny haratony ka niarahany tamin'i Jesosy. But now Jesus wasn't with them. Kanefa izao dia tsy niaraka taminy intsony izao Jesosy. He says, I'm going fishing. Dia hoy izy hoe, Andeha hanarato aho. I'm going fishing. Andeha hanarato aho. And what happened? Ary inona no zavatra nitranga? You always have an influence. Fantatrao moa fa misy hery mahataona ao aminao? They say unto him, We also go with thee. Hoy koa ny sasany taminy hoe, Andeha hiaraka aminao izahay. They went forth Dia nandeha izy ireo. and entered into a ship immediately, Ary avy hatrany dia nankany amin'ny sambokely. and that night they caught nothing. Ary tamin'iny alina iny dia tsy nahazo na inona na inona izy. But when the morning was now come, Fa raha vao mangiran-dratsy ny andro, Jesus stood on the shore, dia nijoro teo amoron'ny ranomasina Jesosy. But the disciples knew not that it was Jesus. Kanefa tsy fantatry ny mpianatra ho Jesosy izy. Then Jesus saith unto them, Dia hoy Jesosy tamin'izy ireo, Children, Anaka, have you any meat? manan-kanina va ianareo? Now he knew they didn't have a thing. Fantany tsara fa tsy nahazo na inona na inona izy ireo. But he just rubbed it in a little bit. Fa nampatsiaro azy ny fahadisoany izy tamin'io. Said, Children, have you any meat? You've tried it by yourself. Couldn't do it by yourself, huh? Fa zao no lazainy taminy, anaka, manan-kanina va ianareo? Satria efa niezaka tamin'ny fonareo rehetra ianareo kanefa tsy nahavita na inona na inona mihitsy tamin'ny herinareo manokana. Have you any meat? Manan-kanina ve ianareo? They said, No. Dia hoy hoe tsia. And he said unto them, Ary zao no lazainy taminy, Cast the net on the right side of the ship, alatsao ao amin'ny sisiny ankavanan'ny sambokely ny haratonareo, and you shall dia ahazo ianareo. find. They cast therefore, and now they were not able to draw it for the multitude of fishes. Ary rehefa nalatsany izany dia indro fa tsy zakany nosintonina noho ny habetsahan'ny hazandrano azony. Therefore that disciple whom Jesus loved saith unto Peter, It's the Lord. Ary tamin'izay ilay mpianatra tian'i Jesosy dia niteny nanao hoe, Ny Tompo io, hoy Petera tamin'izay. Now when Simon Peter heard that it was the Lord, Ary rehefa reny Petera fa ny Tompo iny, he girt his fisher's coat about him, for he was naked, and did cast himself into the sea. Dia nisikinany ny akanjo ivelany fa tsy niakanjo izy ka nirotsaka tao an-dranomasina izy. And the other disciples came in a little ship, Ary ny mpianatra sasany kosa dia nankao anatin'ny sambokely hafa, for they were not far from land, fa izy ireo tsy dia lavitra loatra ny tany, but as it were 200 cubits, tokony ho 200 hakiho ihany no nisy azy, dragging the net with fishes. Misarika ny harato feno hazandrano. As soon as they were come to land, Ary raha vao niakatra teo an-tanety izy, they saw a fire of coals there, and fish laid thereon, and bread. Dia nahita afon'arina teo sy hazandrano teo amboniny ary mofo. Now, if you wanted fish and bread, the Lord prepared it, huh? They didn't have to go after it. Raha ohatra ka mila mofo sy hazandrano ianao dia ny Tompo no mikarakara zany ary tsy tokony hieritreritra na hitadiny amin'izany ianao. Jesus saith unto them, Bring of the fish which ye have now caught. Hoy Jesosy tamin'izy ireo, itondray avy tamin'ny hazandrano izay vao azonareo. Simon Peter went up and drew the net to land, full of great fishes. Ary dia niakatra Simona Petera ka nosarihiny ho eny an-tanety ny harato feno hazandrano vaventy. 153. 153 no isany. And for all there were so many, yet was not the net broken. Ary na dia be tahaka izany aza izy, dia tsy tritra ny harato. Jesus saith unto them, Come and dine. Hoy Jesosy tamin'izy ireo: Avia hisakafo. And none of the disciples durst ask him, Ary tsy nisy tamin'ny mpianatra sahy nanontany hoe: Who art thou? Iza moa ianao? Knowing that it was the Lord. Satria fantany ihany fa ny Tompo izy. Jesus then cometh and taketh bread and giveth them. Dia tonga Jesosy ka nandray mofo ka natolony azy. And fish likewise. Dia vao ny hazandrano koa. This is now the third time that Jesus showed himself to his disciples after that he was risen from the dead. Izany no fahatelo nisehoan'i Jesosy tamin'ny mpianany rehefa nitsangana tamin'ny maty izy. So when they had dined, Koa rehefa avy nisakafo izy, Jesus had a little job to do. dia nisy asa kely tokony ho ataony. Jesus saith to Simon Peter, Dia hoy Jesosy tamin'i Simona Petera: Simon, son of Jonas, lovest thou me more Ry Simona zanak'i Jaona, moa ny fitiavanao ahy mihoatra more than these? Mihoatra noho ireto? Do you love me more than fishing? Do you love me more than these big fish? Moa tia mihoatra noho ny fandratoana va ianao? Moa tia mihoatra noho ireo trondro vaventy ireo va ianao? He gave him the very best of the fish that there was anywhere. Nomeny azy ny trondro faran'izay tsara indrindra izay tsy hita na aiza na aiza. Big fish. Trondro vaventy be. There weren't little bass and stuff like that. Angamba mety ho nisy toerana ngezabe nametrahany an'izany. I mean those big fish. Ny tiako lazaina amin'izany, reny trondro vaventy be reny that they have like down in Peru. Dia azoko antoka fa angamba tahaka an'izay ananan'ny olona any Peru. Brother, they're great big things about this long, great big fish. Fa misy mihitsy ny trondro vaventy be zay lava be ary tena vaventy. And they're worth a lot of money. Ary dia tena misy vidiny tokoa izy ireny. He had every kind he wanted sitting right there. Tena azony daholo ny karazany rehetra zay niriny. And he piled them up there. He said, Peter, Ary hoy izy tamin'i Petera: lovest thou me more than these? Moa ny fitiavanao ahy mihoatra noho ny fitiavan'ireto? Where's your love? Aiza izao ny fitiavanao? Huh? Lovest thou me more? Moa ny fitiavanao ahy mihoatra? Now that word "more," Izao no voalaza hoe mihoatra. More than these? Mihoatra noho ireto. He saith unto him, Yea, Lord, thou knowest that I love thee. Eny Tompo, ianao mahafantatra fa tia anao aho. He saith unto him, Feed my lambs. Dia hoy izy taminy: Vahano ary ny ondry keliko. Feed my lambs. That's all he said. Vahano ary ny ondry keliko, zay ihany no zavatra izay lazainy. He saith to him again the second time, Simon, son of Jonas, lovest thou me? Dia niteny fanindroany taminy indray izy hoe: Ry Simona zanak'i Jaona, moa tia va ianao? He saith unto him, Yea, Lord, thou knowest that I love thee. Dia hoy izy taminy: Eny Tompo, ianao mahalala fa tia anao aho. He saith unto him, Feed my sheep. Dia hoy izy taminy, Andraso ary ny ondriko. I've given you no, no vacation from it. Tsy nanome anao fialan-tsasatra ny amin'izany aho. Feed my sheep. Andraso ny ondriko. He saith unto him the third time, Simon, son of Jonas, lovest thou me? Dia niteny taminy fanintelony indray izy hoe, Ry Simona, zanak'i Jaona, moa tiava ianao? He saith unto him the third time, Simon, son of Jonas, lovest thou me? Dia niteny taminy fanintelony indray izy hoe, Ry Simona, zanak'i Jaona, moa tiava ianao? Peter was grieved because he said unto him the third time, Lovest thou me? Dia nalahelo Petera satria hoy izy taminy fanintelony hoe, Moa tiava ianao? And he said unto him, Lord, thou knowest all things. Ary hoy izy taminy, Tompo ô, Ianao mahalala ny zavatra rehetra. Thou knowest that I love thee. Fantatrao fa tia Anao aho. Jesus saith unto him, Feed my sheep. Dia hoy Jesosy taminy, Fahano ary ny ondriko. Show it by your actions. Asehoy amin'ny asanao izany. You can't go fishing and, and feeding too. Tsy azonao atao sady handeha hanjono na hanarato anatin'izany koa hamahana ny ondry. You're not going to serve God on halves or quarters or thirds. Tsy azonao atao ny hanompo an'Andriamanitra amin'ny tapatapany fotsiny ihany na amin'ny ampahefany na amin'ny ampahatelony. Or tenths. Na ny ampahafolony. You're going to serve God or you're going to serve the world. Na hanompo an'Andriamanitra ianao na hanompo izao tontolo izao. Lovest thou me? Then show it. Raha tia ahy ianao dia asehoy izany. Lovest thou me more than anything? Moa tia ahy mihoatra noho ny zavatra hafa rehetra va ianao? Get busy. Aoka hanao zavatra ianao. Feed my sheep. Fahano ny ondriko. Feed my lambs. Fahano ny ondrikeliko. And when we really love God. Ary rehefa tena tia an'Andriamanitra isika. That's going to be our whole life. Dia ho tonga tena fiainantsika manontolo izany. You won't have time to think about other things. Tsy manana fotoana hieritreretana zavatra hafa ianao. And before I got that scripture, the Lord had me look in Ezekiel, the 16th chapter. Ary mialohan'ny nandraisako izao andinin-tsoratra masina izao, dia nasain'ny Tompo nandray ny ao amin'ny Ezekiela toko faha-16 aho, ka ny andininy faha-49. The 49th verse. Andininy faha-49. Behold, this was the iniquity of thy sister Sodom. Indro, izao no helok'i Sodoma rahavavinao. Pride, Avonavona. fullness of bread, and abundance of idleness. Avonavona sy fahabetsahan-kanina ary fahatokiam-poana no tao aminy. Let's read it again, chapter 16, Ezekiel 16, verse 48. Aoka hovakintsika indray ao amin'ny Ezekiela toko faha-16 ka ny andininy faha-49. Verse 49. Andininy 49. Behold, this was the iniquity of thy sister Sodom. Pride, fullness of bread, you had everything you needed, and abundance of idleness. Indro, izao no helok'i Sodoma rahavavinao, avonavona sy fahabetsahan-kanina. ary fatokiam-poana. Ananany avokoa ny zavatra rehetra. As people say, well, I've just got to keep busy. I've got to do this, do that, just to keep busy, not be idle. Ary dia misy olona sasany manao hoe, Efa miasa anie aho e, efa manao an'itsy sy roa aho, ary miasa aho ka mba tsy hidonanam-poana. No. If you're serving God, you won't be idle. Raha manompo ny Tompo ianao dia tsy tianao mihitsy ny hidonanam-poana. There's too much things. Be dia be ny zavatra. You won't have time to fiddle with. Tsy manam-potoana mihitsy ianao ho laninalina foana fa betsaka ny zavatra izay tokony ho ataonao. Let me say it, crochet and all the rest of it. Avelao ho lazaiko mihitsy, ohatra an'ireny crochet sy ny karazan-javatra maro samihafa ireny. If you, even though you're in your home, Na dia ao tokantranonao ao aza e. There'll be things you can be preparing for the Lord. I Dia misy zavatra betsaka izay azonao karakaraina ho an'ny Tompo. God will open up things. Manokatra zavatra betsaka ho atao mihitsy Andriamanitra. You'll be too busy Tokony ho tena sahirana lalandava ianao. You'll be praying, you'll be Tokony hivavaka ianao. Telephone, even if you, there's telephone in some people's houses. Hitanao moa fa na dia ny hoe tokony telefona amin'ny olona sasany any an-tokantrano any aza ianao satria You can contact people. Mba misy olona izay mila fifandraisana mihitsy. There's different things. Feed my lambs. Fahano ny ondrikeliko. Feed my sheep. Andraso ny ondriko. Do you love the Lord? Tian'ny Tompo ve ianao? Show him every minute of the day that you love him. Asehoy isa minitra isan'andro fa tia azy ianao. Your life, we are in the very end time. Ny amin'ny fiainantsika dia efa tena amin'ny andro farany mihitsy izao. We only have a short time to work. Tena fohy dia fohy mihitsy ny fotoana azontsika miasa. We only have a short time to lay up treasures in heaven. Fohy sisa ny fotoana azontsika manangona harena ho any an-danitra. You folks that have had the taste of what you can do, Ianao izay mahatsapa zavatra tokony ho atao, if you don't have anything else to do, raha ohatra ka tsy manan-javatra ho atao ianao, grab a bunch of tracts and go out and dia maka trakitra maromaro dia mandana mandehana mizara izany. Huh? Go back to some of these people that were needing your help. Ivereno reny olona zay fantatrao fa mila fanampiana avy aminao reny. Go to the hospitals. Mankanesa any amin'ny hopitaly. Go to the old folks' home. Go. Mandehana mamangy reny olona antitra reny any an-tokantranony. Huh? Go to the prison. Mamangy any amin'ny tranomaizina. Yeah. Huh? Okay. Yeah, get hold of the Word. Read the Word. Tazomy ny tenin'Andriamanitra ary vakio ny tenin'Andriamanitra. Get hold of the Word and study the Word. Tazomy mafy ny tenin'Andriamanitra ary ianaro izany. And pray and say, "God, help me to win souls." Dia mivavaha ary mitenena hoe, Tompo, ampio aho mba hahazo fanahin'olona. And let me have the thrill of serving you. Ary omeo aho ilay firehetam-po sy zoto mba hanompoana anao. Lovest thou me more than these? Moa ny fitiavanao ahy mihoatra no fitiavan'ireto va? Do you love God more than the gadgets in your house? Moa tian'Andriamanitra mihoatra noho n'ilay kilalao mahavariana tokantranonao va ianao? You won't be worried about those things. Tsy tokony Hierikerika ny amin'izany zavatra izany ianao. Now that's the truth. Izany ny fahamarinana. I can have less interest in those things because these other things are so much greater. Tsy dia mahaliana ahy loatra ny amin'izany zavatra izany satria misy zavatra hafa lehibe bebe kokoa izay mahafinaritra. I'd rather God use me than anything in the world. Tiako ny hampiasaina an'Andriamanitra aho bebe koa noho ny amin'ny zavatra hafa rehetra ety ambonin'ny tany. And God will use every one of you. It's a. Ary azon'Andriamanitra atao ny mampiasa ny tsirairay avy aminareo. Every one of you. It's a, it's a wonderful joy for God to lead you. Tena zavatra mahafinaritra sy fifaliana ho an'Andriamanitra ny mitarika anao. But Jesus took hold to cure Peter from ever having any desire to go back. Fa nandray andraikitra Jesosy ary nanasitrana an'i Petera mba tsy hananany faniriana intsony hiverin lalana. Or to split time with the Lord. Na mizarazara ny fotoanan'ny Tompo. Lovest thou me more than these? Moa ny fitiavanao ahy mihoatry noho ny fitiavan'ireto? Jesus had it right there before him. You can have it if you want it. Teo anoloan'i Jesosy avokoa ireo zavatra ireo raha niteny izany Izy, ary hoy Izy hoe, Azonao raisina anie ireo raha tianao e. Which do you want? Inona moa no tianao? Lovest thou me more than these? Moa ny fitiavanao ahy mihoatry noho ny fitiavan'ireto? Yes, Lord. Eny, Tompo ô. Feed my sheep. Fahano ary ny ondriko. Feed my lambs. Fahano ny ondrikeliko. God bless you. Tompo anie hitaha anao. I was circling those sins in Ezekiel. Tiako hiverenana kely ny amin'ireo ota ao amin'i Ezekiela. Pride. Avonavona. Fullness of bread. Fahabetsahan-kanina. That's America. Amerika mihitsy izany. An abundance of idleness. Fahatokiam-poana. I'm afraid that's the church. Matahotra aho fa ny fiangonana izany. God help us. Tompo ô ampio izahay. Let's come in around the altar and have a good time of prayer, okay? Aoka ho avy hanatona eto avokoa isika eto amin'ny alitara ary dia hivavaka maharitra eto. Have a good season of prayer. Ary dia hivavaka maharitra tsara eto. Toritenin'i Frère Daoud, Faharetana amin'ny fivavahana. You know, like, like God has angels, strong angels, yeah, it's more lesser. Tahaka ny ananan'Andriamanitra anjely sady matanjaka ihany koa. And so the devil has also strong, powerful. Dia tahaka izany koa ny ananan'ny devoly mpanapaka mahery sy matanjaka. Princes, and they, he has a prince in charge of, of all Oklahoma, another one maybe of all Texas. Ary dia manana mpanapaka izy, ohatra, izay miandraikitra an'i Oklahoma manontolo, na ny hafa ihany koa, Texas manontolo. You see? And the prince of Persia, when he saw the angels coming down to bless Daniel with the vision, Ary tahaka izany ary ny an'ny andriana ny mpanapaka ny Persia, dia rehefa nahita ny anjely nidina mba hitaha an'i Daniela hitondra ilay fahitana, and an explanation of the vision, he got, ary ny fanazavana ilay fahitana, he got, caught him. dia nantsoin'Andriamanitra izy. But that angel that came down wasn't as strong as that prince. Fa ilay anjely izay nidina dia tsy matanjaka loatra noho ilay andrianan'i Persia. And they fought for 21 days. Ary dia niady nandritra ny 21 andro ireo. Now, if Daniel stopped after 2 days, like some of us do, try to pray for something, try to pray for revival, try to pray for a problem, and we stop, we get tired. Ary raha ohatra ka nijanona teo amin'ny fa 12 andro Daniel, tahaka ny ataon'ny sasany rehefa miezaka mivavaka ho amin'ny zavatra anankiray na ho amin'ny fifohazam-panahy zany, miezaka mivavaka ho amin'ny olana anankiray ka mijanona eo, dia reraka. Then we lose the blessing and we don't get the answer. Ka dia ho very amin'izay ilay fitahiana, tsy ho azo, ary tsy ho azo koa ny valim-bavaka. Daniel knew that he got to continue to pray. Kanefa dia fantatra Daniela fa tokony tohy hivavaka hatrany izy. Like Jacob knew, I will not let thee go until you bless me. Tahaka zay nahafantaran'i Jakoba hoe tsy avelako andeha ianao raha tsy tahinao aho. And he continued to pray. Ary dia nitohy nivavaka izy. And for 21 days, that angel that came with a message from God, they continued to pray, to fight with the prince of Persia. Ary dia nandritra n'izay 21 andro izay, le anjely izay nidina nitondra ny hafatra avy amin'Andriamanitra dia mbola nitohy niady tamin'ilay andrianan'ny Persia ihany. And the prince of Persia would knock him, and then he would Ary ilay andrianan'ny Persia dia namely azy. Knock him again, and they knocked each other. Ary dia nifamely teo ireo. And they wrestled in the air Ary dia misy ady teny amin'ny habakabaka. For 21 days. Misy ady teny an-danitra nandritra ny 21 andro. Now, if Daniel stopped at the first week, Koa raha nijanona tamin'ny herinandro voalohany Daniel, and if he stopped at the second week, ary koa nijanona tamin'ny andro herinandro faharoa, he wouldn't have got the answer. Dia tsy ho azo mihitsy ny valiny. But because God saw a man determined not to let loose, Fa satria Andriamanitra nahita olona teto zay tapa-kevitra fa tsy olona manao raina azy, and not to let go until God bless him, until God give him the revelation. Ary dia tsy navelany mihitsy Andriamanitra andeha raha tsy nitahy azy mandra, ary koa tsy navelany mihitsy izy raha tsy azony ilay fanambarana. Until God give him exactly what he wanted. Ary tsy navelany koa Andriamanitra andeha raha tsy efa azony marina ny zavatra zay niriny. And then when God from heaven saw that, Koa rehefa hitan'Andriamanitra zany zavatra zany avy any an-danitra, "Okay, Gabriel, get down, help him out." dia hoy izy hoy izy hoe mandehana amin'izay ary ry Gabriela, midina ianao a ka manampy azy. Help him out. He didn't send the message with Gabriel, no. Tsy nalefa niaraka tamin'ny Gabriela zany a lay hafatra. Oh, he sent only Gabriel, and he came down and he knocked that other prince there of Persia that was stronger than that first angel. Fa nidina aloha ilay anjely ary dia niady tamin'ilay andrianan'ny Persia ary izay natanjaka kokoa no ilay anjely voalohany. And then he knocked him, he kicked him out. I don't know what he did for him. He whacked Namely azy izy ka nasiany demanga, tsy fantatro ngamba zay nataony taminy. Whacked him maybe, and he put him down. Ah, namely azy sy nanosika azy izy ary angamba tena lavony mihitsy. And then he told the angel, "Take off." Ary dia niteny tamin'ilay anjely izy mba hidina amin'izay. And he took off and went to Daniel. Ary rehefa nidina izy dia tonga tany amin'ny Daniel. And Daniel was continued to pray. Ary Daniela dia mbola nitohy nivavaka ihany. Folks, we must persevere. Ry havana, tokony hitohy hatrany sy hanam-paharetina isika. God started the work. Andriamanitra no manomboka ny asa. Get at it. Don't stop. Don't stop. Aoka hihetsika ianao ary aza mitsahatra mihitsy, aza mitsahatra mihitsy. We're just touching the leather right now. We're just putting on. Efa mikasika ilay tohatra isika izao. Foot on the first step. Ary tokony hitohy hatrany fa tsy maintsy manomboka mametraka ny tongotritsika eo amin'ilay dingana voalohany isika. We gotta climb, there are several ladders. Fa tsy maintsy miakatra amin'ny zanatohatra be dia be koa isika. We gotta climb several steps. Tsy maintsy miakatra zanatohatra maromaro isika. And the only way to do, now God given you the grace, God give you the taste, now. Ary ny hany fomba ahatanterahan'izany dia Andriamanitra manome antsika ny fahasoavany, ary efa efa nomen'Andriamanitra antsika ihany koa izany hetaheta izany. Lay hold on it. Azony mafy izany. Don't let it loose. Aza avela hivaha mihitsy. Make it. Make time to pray. Aoka hanokana fotoana hivavahana hatrany ianao. Make time to pray. All right? Manaova fotoana ary manokana fotoana hivavahana, tsy izany ve? Determine you need to spend at least once a week. It will not hurt you physically. Aoka hanapa-kevitra mihitsy ianao fa ilainao mihitsy ny mandany fotoana farafahakeliny indray mandeha anatin'ny herinandro ary tsy manimba ny fiainam- tenanao izany. At least once a week, minimum. One day. I would recommend one day. Farafahakeliny anatin'ny herinandro dia indray mandeha isan-kerinandro no mba anafaka anafatrafarako anao. A week in fasting and prayer. Mba hivavahanao sy hifadianao hanina. And not just regular time to just like that, a little pray. Ary tsy dia tahaka an'ilay fahazarana fotsiny amin'ny fotoana fivavahana kely izay ataonao hatrany hatrany. But you must take at least an hour, 2 hours where you can search your heart. Fa tsy maintsy manokana fotoana ianao farafahakeliny ora iray na roa izay andinihinao ny fonao. Praying without searching heart and pouring out your soul doesn't do the job. Ny vavaka tsy misy fandinihana ny fo ary fandoarana ny anatin'ny fanahy rehetra dia tsy manao na manao na inona na inona eo amin'ny fiainantsika izany. Huh? Absolutely, it will not do the job. You must search your heart. And Tena tsy mahavita na inona na inona mihitsy izany fa tsy maintsy dinihantsika ny fontsika. And examine your life Ary diniho ny fiainanao. And see how you behaved and how you conducted yourself that week. Ary dia aoka hojerenao ny fomba fiainanao sy ny fomba nitondranao ny tenanao nandritry ny ny herinandro iny. And if anything went wrong, Ary raha ohatra nisy zavatra tsy nety tao, you confess it right there before it staggered, before it gets stacked and dia tokony hoe ekenao zany ary ifonanao eo ny eo ihany mba tsy hiozongozonanao ary koa mba tsy hireketan'izany eo aminao. Stacked and stacked, and then if unconfessed sin are stacked, they get hardened and your heart will be hardened. Ary ny ota zay tsy fonana dia zary toetra raiki-tapisaka ka mihamafy hatrany izany ary mihamafy hatrany koa ny fonao. Like he gave us a great, in his testimony, we learned a lot of it, how it, you, after a while, you won't even feel what you're doing. Ary izany dia mitombo hatrany hatrany araka ny fahatsapana zay tsapanao fa tsy noheverinao akory hoe ahavita zavatra hafa mihitsy ianao. You'll be permitting sin. Dia mamela ota ho ataonao ianao. Permissiveness of things displeasing to God because our heart got hardened. Mamela anao zavatra madinidinika ianao zay tsy ankasitrahan'Andriamanitra satria efa mihamafy ny fonao. And God gave us already a warning in Revelation. He said, "You lost your first love." Ary efa nomen'Andriamanitra atsika ny fampitandremana voaomana tsara ao amin'ny Apokalypsy zay lazany hoe efa miala tamin'ny fitiavana voalohany ianao. You lost your first love, and unless you repent, Efa niala tamin'ny fitiavanao voalohany ianao raha tsy mibebaka, you're not going to get in. Dia tsy ho afaka mihitsy ianao. The first love, there was affection towards God, there was love for souls, there was concern. Tao anatin'ny fitiavana voalohany dia misy ny fitiavana an'Andriamanitra, misy ny fitiavana fanahin'ny olona, ary misy ny fiheverana ny amin'izany zavatra izany betsaka. These are basic. Zany no tena fototra. When you lose your love for soul, Rehefa very ny fitiavanao fanahin'olona, you better get concerned that something wrong happened to you. You're dying. Dia tokony ahatsapa andraikitra ianao ny hiverenanao amin'izany zavatra izany, satria misy zavatra tsy mety ao izay tonga teo amin'ny fiainanao ary dia ho faty ianao. You not have the Spirit of Christ. If you have the Spirit of Christ, you'd have the Spirit of love. Tsy manana ny fanahin'i Kristy ianao, fa raha manana ny fanahin'i Kristy ianao, dia anananao ilay fanahin'ny fitiavana. You'd have compassion. You'd be concerned. Anana fangoraham-po ianao ary dia ho voakasika ny amin'izany ary ho liana ny amin'izany. You want to do something for God. Tianao zavatra ho an'Andriamanitra ianao. You want to win souls. Tianao ny hamonjy fanahin'olona. If you lose the vision of the lost men and women, you are in danger spiritually. Raha ohatra very ao aminao lay fitiavana fanahin'olona na lahy na vavy zany, dia efa ambava-loza ny ara-panahinao. You got to get do something about it. Tsy maintsy ity ny manao zavatra ny amin'izany zavatra izany ary ianao. And this what we had here, I believe it should be done every 3 months. Physically speaking, they will do you good. Ary zany no lazaiko eto izao, tiako raha atao zany zavatra zany isaky ny 3 volana. Araka ny hita maso ny resako zany zavatra zany, satria ahasoanao zany zavatra rehetra izany. Now, some of you will feel stronger physically next week. Ary ny ankamaroanareo eto zao dia hiatanjaka eo amin'ny ara-batana amin'ny herinandro ambony. The reward of God to your fasting. Ary zany dia famalian'Andriamanitra soanareo ny amin'ny fifadian-kanina. Every 3 months, this church must fast at least minimum one week. And now you folks tasted the week. Ity fiangonana ity, isaky ny 3 volana dia tokony hifady hanina farafahakeliny herinandro. Ary ianareo zao ry havana dia efa natsapa ny amin'le hoe fifadian-kanina herinandro. And I believe we can shoot for 10 days. Ary dia mino aho fa ho azontsika atao ny hatratra ny 10 andro. Hallelujah. Hallelujah. Can't do it, if you want to do it by yourself, I might jump on you and come right here and do it with you. Raha tianao ny anao zany amin'ny tenanao manokana, dia ho faly aho hiaraka aminao ka ho tonga eto anao zany miaraka aminao eto. If I'm in this country, I'll be glad to come. Raha avy eto amin'ity toerana ity aho, dia faly mihitsy ny hiaraka aminao eto. Amen. Amen. Folks, God is looking up to us. Mijery antsika ry havana Andriamanitra. And he began to work a work of grace. And we Ary izy dia manomboka manao le asa, dia ny asa-pahasoavana izany. Of grace. And we've got to lay hold on God. Ary tokony hiazona tsara an'Andriamanitra isika. Time is running out. Mandeha aingana dia aingana mihitsy ny fotoana. You don't have much time to preach, young lady. Tsy manam-potoana hitoriany teny maro loatra ianao, ry tanora zazavavy. Praise the Lord. Deraina ny Tompo. Thank the Lord. Derao, isaory ny Tompo. Thank the Lord. Isaory ny Tompo. Remember, there are basic in Christian life. Please write them. I told Tsarovy fa misy mihitsy fototra eo amin'ny fiainana kristianina, ary azafady soraty izany. You to have a notebook. Write them. Ary efa niteny aho taminareo hoe soraty izany ao amin'ny kahienareo. essential. Tena zava-dehibe zany. Always in your prayer life, keep searching your heart. Hatrany hatrany eo amin'ny fiainam-bavakao dia dinio hatrany ny fonao. By the word. Araka ny tenin'Andriamanitra. And give chance to the Holy Spirit. Ary omeo anjara ny Fanahy Masina. David did that, says, "Search me and search my heart." Nataon'i Davida izany, ary hoy izy, Dinio aho ary dinio ny foko. And see, Lord, if there is any evil thing. Ary jereo, Tompo, sao misy lalana mampahory na zava-dratsy ao. See yourself in the light of eternity. Ary dia tariho ho amin'ny lalana mandrakizay aho. See yourself as God would see you. Jereo araka ny ijeren'Andriamanitra anao ny tenanao. That's how you should examine yourself. Izany no fomba andinihanao ny tenanao. Examine yourself before God. Diniho eo anatrehan'Andriamanitra ny tenanao.